Salamy, misaotra anareo namangy zany a, manana hava tegna manana anareo. Tsy vitanareo nidodododo avao fa dra mbô nanday sirambitagna koa. Mafy be le izy fa courage de atonio ny fo. Za moa ny notaire-n'ny tompokolahy Erika José a, tsy manana fianakaviana izy a, tsy manana vady a, fa de io Sissi io a no zanaka zany a, zaza natsangany. De ty zany boisson-nareo dimy mianadahy a, somary kelikely fa zarao dimy. De misaotra anareo namangy. Raiky, roa, telo, efatsy, dimy. Monsieur le notaire, soato agnatin'ny carnet io fa 250 000 nomen-jalahy namangy teo kely sy perte tegna name toaky. Eny, andao fa ao a, monsieur le maire mianaka amangy. Misaotra tompoko a, honneur be ho anay agny fandalovanao, monsieur le maire, anareo telo mianaky. Tsy vitan'ny déplacement fa bo nanday fahondranomaso. Tsy hoe maire de tonga eto fa havana iny a mahay mifandray tsara amin'olo fa de aza misosoka alahelo. Ah da fa courage avao, tegna spécial novelas avao voaka raha mahitomagny lava zao fa maty maty avao, velo c'est vive le vent. Misaotra, monsieur le maire. Petrapetra anareo da ty ny boisson nareo. De mba sorato azafady fa 1000 le enveloppe monsieur le maire a. Ha, 1000 fa tsy 100? 1er avril ty sa 1er novembre? Eh zary tandroany fa j'arrive. Ça va? Stop le tire-bouchon a. Olo ambany gradinao mamay vola ambony grady. Eh, politique hatramin'ny famangia. Angao toaky lafo vidy io, date de 2018. Misy troa rano, menareo rano izy e. Zaho tsy hanovanao bizina d'enveloppe. Fa nga tsy ny présence ndray no important? Vandy io, ha, dra ny fitongavanareo no tena important fa sy dagna enveloppe, ha ha, oh. C'est important aminaha zany. Réponse automatique regny, réponse d'hypocrite. Ny fidododoanareo sy problème fa le vola agnaty enveloppe. Afabarako. Ino mahafabaraka anao? Sady zaho sy mandigny fandevegna, andao tonga de tenenao anahy ny testament, zay gn'asanao. De tsy mba hiandry fandevenana ve? Tsy ligniko zao fa lany ny megany ranomasoko. Zao ary ny tenin'ny tompokolahy. Sissi, ianao no arenako, ianao ilay zanako ary. Bla bla bla, tonga de sauté hoe ino aby ny raha lovako, sao de misy enta hafa avao koa gnagny tsy haiko. Omeko any Sissi daholo ny lasietiko sy ny verako ary ireo tavoahangy vidina toaka lafobe, dia ny sisan'ny fananako omeko any Sahondra Rakoto izay sipako efa 5 taona. Ahiko ino ny lasiety voavera? Zay ihany no anjaranao ato. Ha, la la la, nao eky. Marary saina Erika José zay. Olombelona avao koa zay Sahondra Rakoto zay, sao de agnatignaty saina agny trouble de personnalité. Tena olona tokoa io fa tsy eto Madagasikara izy. Hanao mpiampita tenin'ny maty a. Ampitao aminazy agny koa hoe lofa lafo hoe tavoahangy vidy nomenao ny Sissi reo, zay hanao voaleviny miaraka amin'ny ahiny karongo fasanao. Ah, zay. Miampita teny amin'ilay velona fa teneno indray le pasteranareo hiampita azy amin'ilay maty.